Dia faly miarahaba anao indray ary amin'ity takarivan'ny fahavalo amby roapolon'ny volana febroary 2020 ity ato anatin'ny fandaharana mety ho toetry ny andro hatrany ato amin'ny televiziona malagasy. Hoarahantsika avy hatrany ny hamaritra ny mety ho toetry ny andro araka ny sary hitantsika amin'ny zanabolana dia saika maina manerana ny nosy satria dia Mbola mibahan-toerana hatrany aloha ny tsio-drivotra avy aty atsimo atsinanana na ny hoe any izay amin'ny ankapobeny afa-tsy aty amin'iny tendrony avaratra sy amin'iny faritra avaratra andrefana ny nosy iny no tsy marin-toerana izay any izay izay. Hojerentsika avy hatrany ary ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso sabotsy maraina dia hisy andian-javona amin'ny ankapobeny amin'iny afovoan-tany amin'ny faritra avon'ny afovoan-tany manontolo iny. Mbola hisy tandrifin-drahona kely kosa ny morontsirak'i Sofia sy amin'iny morontsiraky ny faritra Diana iny raha toa ka ho maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro izay asabotsy izay ihany dia araka izany amin'iny avaratra iny hatrany aloha no misy an'izay orana tandrifin-drahona izay ny faritra Sofia sy Diana tapany avaratry ny Sava iny. Somary andrahona kosa ny andro amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany hatraty amin'ny faritra Melaky, ilany andrefan'ny afovoan-tany ka hatraty amin'ny Faritra Anosy sy Atsimo Atsinanana izay mety arahan'orana tandrifin-drahona izy aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana aty. Mikasika ny vinan'ny maripana ho an'izay asabotsy izay ihany dia manodidina ny 15 ka hatramin'ny 17 ny ambany indrindra, somary miakatra kely aty amin'ny faritra afovoan-tany, torak'izany koa ny ambony indrindra 26 ka hatramin'ny 27 raha toa ka 20 ka hatramin'ny 31 aty amin'ny morontsiraka atsinanana ny maripana ary Aty amin'ny morontsiraka andrefana kosa no ahitana ny maripana ambony indrindra 35 degré celsius any Morombe any. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny alahady ho avy izao kosa amin'ny ankapobeny ao anatin'ny tontolo andro indrindra moa fa ny tolakandro dia mbola mitoetra hatrany ny orana any amin'iny faritra Sofia sy Diana sy amin'iny faritra Sava iny torak'izany ihany koa Andrahona aty amin'ny ilany andrefan'ny faritra Bongolava mahazo an'iny Miandrivazo iny izay mety arahan'ny orana tandrifin-drahona. Somary ahitana orana tandrifin-drahona ihany koa ny faritra atsimo atsinanana sy amin'iny tapany atsimon'ny faritra Anosy iny. Ankoatra izay moa dia mbola ho maina tanteraka hatrany. Ny maripanan'ny alahady kosa dia mbola misondrotra hatrany aloha aty amin'ny afovoan-tany satria manodidina ny 16, 18 ka hatramin'ny 28 ny aty afovoan-tany, raha toa ka 23 ka hatramin'ny 31 ny morontsiraka atsinanana, 36 any Morombe any, 24 ka hatramin'ny 36 izany aty amin'ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Hamaranantsika azy ny toetry ny andro ho an'ny alatsinainy kosa dia mbola mitoetra hatrany ny orana any avaratra amin'iny morontsirak'i Sofia, ny faritra Diana sy amin'ny tapany avaratry ny Sava hatrany. Andrahona hatrany aloha ny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny ho arahan'orana malefaka hatrany izy aty amin'ny faritra atsimo atsinanana sy ny faritra Anosy ary dia mbola ho maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny maripanan'izay alatsinainy izay aloha dia mbola manodidina an'izay 18 ka hatramin'ny 28 izay ny aty any afovoan-tany, 21 ka hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana raha toa ka 24 ka hatramin'ny 36 aty amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Dia izay indray no afaka natolotra anao tamin'ity anio ity. Mankasitraka anao hatrany naraka fandaharana hatramin'ny farany. Manasa anao manaraka indray. Veloma tompoko.